indro. Inona problème kely sampampiasa tao amin'ny ankapobeany? Ohatra hoe misy zavatra mahatezitra anazy ohatra dia enao koa lasa deserany amin'ny dia dia mahay mandravina ve sa hoe ahoana? Dia avy eo mahayany dia misavaka fa tsy hoe ela dia efa vetivety. Ah, raha mahatsara ilay formation na chance andiny tsoa zany. Zany mahafinaritra ny asa, mahafinaritra ny mpampiasa mba milamina tsara zay, tsy misy disadisa, tsisy lasa mandeha tsara ny asa. Orozolo zao sady manao asa trano no mitaiza zaza. Manao ahoana ireo zanaka kely orozolo anankitelo ao an-trano ireo? Zanaka kely eo. Salama tsara, mahafinaritra. Manao ahoana ilay mitaiza rehefa tena hoe ao anatin'ilay asa sy ilay fifankatiavana ireo sy ilay zaza? Mitaiza ireo zany tena efa mitaiza dia tsy efa ohatran'ny hoe mandeha ho azy fotsiny ilay izy. Tsy ahiahiana. Zaho zao tena anisany a tamin'izany. Tena sako miteny eto tamin'izany tamin'ny andron'ny zoro. Dia nandinika ry zolo tony ve mba haritra aman-taona? Hay zao ny zolo anisany efa telo taona ampiarinasa dia anisany efa andra efa taona. Dia izay zavatra izany zao efa tena zavatra angeza be ho anay. Ary nanomboka nahatonga an'ilay hoe telo taona tsika satria efa ara-panjakana vao mikaotiana ilay daty. Fa mahafinaritra fera iza koa? Ny nahy indray zany nindrikely tao amin'ny patoroko a dia izy zany ohatra ny asa ilay ankizy teo aloha ndramany izany hoe bekona foana dia ohatra ny zatra nanao an'izany koa izy tamiko dia nianoko tsara foana izay teneny dia tsy mamaly anazy any amin'ny tenina maninona izy dia milombolombo be izy indraindray mitabataba be dia ilay izy tezitra be iny dia tonga dia atoriko hoe ny anao hoe madama tsika samy mivavaka dia raha misy zavatra tsy mety ataoko a dia tonga dia tenena hoe zao ny tsy azoazoko aminanao fa tsy zakako ilay mifampilongolongo atao an-tsany lasa miara amin'ny indray izay sisy dia amin'izao zao izy a tsy mba tezitezita izany izy tsy maninona fa raha vao misy zavatra hoe manana tonga dia miantso anay ty tsy mety fatavoatran'izao ty dia miara dia lasa mahafinaritra anazy indray miara manao sakafo amiko an-dakozia rehefa sambony sy alahady dia lasa mianatra kely amiko indray izy hoe atao hoany ty dia miara manao sakafo foana izay zao isaka sambony sy alahady. Indri mahafinaritra anazy e mba efa mitondra tsara zay dia mifandrahoatra ny mamay aman-dreny zanaka dia mahafinaritra tsara mifampitondrany fa ny indro kely a dia mandidida kely ny ankizy dia tsy matiky zay fizika dia lasa tsika fa nefa ny amin'ny ankapobe a mety fiarahana dia miresaka lasa mila sy ny azanysambinitra le dia tena tsara mahafinaritra karama fisonitra fiainana koa tsara miaraka amin'ny fampiasa. Izy aloha zany fiarahana aloha andramin'izay nafinaritra tsisy hoe zavatra tsy mimba fona sanyfaritra io izy fitekena fa fiarahana zany a nafinaritra raitra na fotoana ny rahana anona sy ny rahany asa ny rahana miriaria tato ny ambotoeranyity mbola tsisy hoe zavatra nyfamadiana na zavatra hafahafa fa voaloha indrindra aloha zany a sarotra ny anarantsy olona na hoe anao zavatra anina fa andriamanitra mahatahotra fa izy zany dia olon'andriamanitra ary olon'ny fifankatiavana olon'ny firaisankina ihany koa sy olon'ny fifandraisana amin'ny fifaneraserana amin'ny manodidina amin'ny zavatra rehetrarehetra tao a indraindrindra fa lafo ny ara-sosialy sy ny fanampiana ny madinika ary ny mahantra aloha ny voalohany indrindra zany eo anatin'izay zavatra zay a dia tsy mbola misy zay hoe nandalo tatoka ny diso anjara na tsy nahazo ny anjara sahaza azy na teo amin'ny lafi ny asa zany na tamin'ny fifanampiana zany na tamin'ny fanomezan-tanana ny manodidina sy ny mpiaramonina ary ny mpiarabelo dia izay zany no zavatra hita sy songadina tao anatin'ny fotoana fo izay fotoana maromaro izay niarahana nandritra izay fotoana izay ka nahatonga an'izao zavatra izao. Io moa zany araka la fitenenana hoe ny azo fantarina voany fa ny olona ihany keo fantarina amin'ny toetrany dia mahafatrapo a sady mahavelombolo dia tanina ihany keo zany a zay mbola tsy nahazo anjara sy tsy nahazo asa indrindraindrindra mba ho tonga aty amin'nyazany sambinitsoa fa ato zany dia araka ny fitenenana hoe amin'ny mahambinitsoa azay dia ambinitsoa daholo zay rehetrarehetra tonga tato zay ngamba tompoko no azo amin'nyazaina fa Sous-titrage Société Radio-Canada.
Zavatra mahafinaritra anahy aloha voalohany indrindra ny angambany hatramin'izay nisana, dia rehefa misy fotoana izay eto dia miara-misarisary adala kely tsy ohatran'ny ireny hoe mpampiasa sy mpanampy ireny fa na izanatsany ara nefa mipetraka foana ilay fifanajana, miara-mifalifaly dia miara-mandindihy dia miara-miantsena. Izay izany ny zavatra tena hitako hoe mahafinaritra e, na mpampiasa ary izy tsy mametraka ny tenany hoe za ambony a dia anavakavaka miara-misakafo izay dia miara-misakafo izay hohaniny hohaninay eto. Izay izany ny zavatra hitako hoe nahafinaritra hatramin'izay. Dia ny fifampitondrana moa teo misy foana ny bedy kely sy ny ohatra iny e raha mahita foana iny tsy maintsy misy izay, fa misy ny fifaliana dia misy ny fampidesana dia misy ny zavatra rehetrarehetra mandalo e. Izay izany. Zareo izany eto amin'ny agence Mantsoa fiarahana madamasoana aloha hatreto mahafinaritra sady mahafapo izy tsoko hoe mahafinaritra. Fiarahana eto amin'ny zasy vinsoma izany tahaka anay hatagnambaly agny hatagnatanàna amin'ny faritsy Fianarantsoa agny igny e, dia za dia magnentagna an'io na vony sisa mivelabela agny io fa azavariana amin'ny saribo io fa tijoro ny kôbasy ny fore amin'io fa reo magnaraka izay za manao io govomaty io agnay ery mba nividika zetry nahitana ity asa zasa vinsoa ity. Dia nandeha efa izay fa sy nisy dadanay sy mamanay taty fa avy tonga dia namonjy taty agnay dia nivatagna tamin'ny zasy a dia nyraisy ny ampelatagna loha efatrany tato a dia nahita asa natao. Dia ato ihany amin'ny vatagna ato izany nataoko dadako sy mamako izany ato azy mivatagna. Dia ratsy ataoko any dia za no ahora oharonony tegnako anefa kosa izao fa lavy satria mila olanao zavatra ratsy tsy misibiavi a. Dia mizanona tsotra betsaka ny managna baka amin'ny faritsy Fianarantsoa miasaka zasy miasa be izy ary malimba ny tadiny koa reny simba ny tontolo iaigna. Aizy moa izao izao ny managna baka aizy. Managna baka managna BPC ferina miofona mifotaka mivary lavo mitoaka sy ny sisa maro samihafa isan-karazany. Nefa gnao managna baka managna CPC asa biso asa tany ro ataonao mangaro potaka amizao hoegna dia zay ro asa haazo na ipetraka tsy mivangavagna tsika agnambalagna fa miakara amin'ny zasa vinsoa fa agny nyrao erahana mahita lany io ao valisoa amin'ny kipondry dia aokanatana karokaroy anakiray anina laina mbola tsisy mandeha rehefa feo a. Rasolo ny aina tafima atratra Paulin 033 13 426 62. Avia ty de za manolotra anazy. Marie Mahamasina. Mbola tsy hoe isa amin'ny raiky ambe folo ny izy fa nefa mifampiasana. Marie Mahamasina 033 01 427. Maria Mahamasina. Rasoa nantenaina miray a couple. Ino zany le koanareo mivady mampiady akoho nareo raha mba manary alika. Avia e, avia mba miaraka tolorako eto e. Noho ny fahafenoanareo heritaona dia manolotra anareo atiny chance mihitsy. Misaotra betsaka ny fiarahamiasa dia tomboavy dia asa rehetra reanareo. Merci. Merci. Afa ya tsy neko anareo mivady. Mbola mandeha a. Mbola tsisy mandeha fa mbola miara-misakafo. Ty mivoaka andry tao a. Tena izy ty. Andry a Ambatoroka. Ambatobe. Andry Ambatobe. Ty a ho anareo mivady. Efa misy ve sa mbola tsisy izy? Efa misy zazakely? Ty a tolorana agence Ambinitsoa ho anareo telo mianaka kely.
ankafizana tsara ny asa. Ay. Rasoul ny rina Victorine. Rasendra soa Nirina. Te fal manolotra anao an'ity izany agence Ambinitso. Te so de mbola so de hiala aloha afaka iray volana e. So de efa hiala amin'ny asa afaka iray volana. Mety tsara fiarahana mpampiasa ao. Marina izany. Izay ary a. Yo, so true.